Hafaliana hatrany no irosoanay ao anatin'ny tokantranonao amin'ny alalan'ity fandaharana ity. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Somary azo vahana indray ny talio ary saika manerana ny Nosy dia azo orana avokoa. Ho antsika eto Analamanga moa dia any amin'ny alarobia any vao tena hisitraka izany. Izay ary ny amin'iny fa ndeha hojerevantsika mahakasika ny toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso. Ny maraina izao dia hilatsaka ny sisan'oram-baratra ny any amin'iny faritr'i Diana, Sava sy Sofia iny. Hanao orana tandrifindrahona vitsy kosa ny andro ny any amin'iny tanin'i Boeny, Melaka ary Betsiboka iny. Handrahona ny andro fa mety ho sava ihany izany ho an'ireo faritra sisa, izany hoe maina ny andro. Ho amin'ny tapany hariva kosa indray ary anie hanao orana tandrifindrahona mety ho arahin-kotroka ny any amin'ny faritr'i Sava, Diana ary Sofia iny. Mahazo toy izany ihany koa ny any amin'iny ilany andrefan'ny Nosy iny. Andrahona kosa ny andro fa mety hisava ihany izany ary mety ho arahana orana tandrifin-drahona vitsy amin'ny alina ny any amin'ny faritr'i Alaotra Mangoro, Analamanga, ny aty Analanjirofo sy ny any amin'ny faritr'i Atsinanana iny. Ho an'ny faritra sisa moa izay tsy voalazako teo dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Manaraka ara ny mahakasika ny maripana indray, vao vinavina ho 16 degré celsius ny ambany indrindra izay hitantsika aty amin'ny faritr'i Vakinankaratra aty raha toa ka 17 degré celsius izany ho antsika eto Analamanga sy ho an'ny Fianarantsoa. 35 degré celsius kosa ny maripana farany ambony indrindra vao vinavina ho amin'ny rahampitso izay hitantsika aty amin'ny Antsohihy sy ny manodidina azy aty. Ho antsika eto Analamanga moa dia vao vinavina ho 27 degré celsius izany, ho an'zareo Vakinankaratra 26 degré celsius. Raha toa ka ary ianao manam-pikasana hivoaka ny Anosy dia omena anao tahaka izao indray ny mety ho toetry ny andro ao amin'ireto tanàn-dehibe ireto. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Paris, Nairobi sy Bangkok. Ho avy kosa ny orana ny any Johannesburg fa haka endrika tandrifin-drahona izany ny any Milan. Hilatsaka ny oram-baratra ny any Comores raha toa ka orana tandrifin-drahona ny any Maurice sy La Réunion. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ny any Seychelles. Dia hatreto indray ary no mifarana ny fandaharantsika ho amin'ny androany. Mametraka ny veloma mandra-pihaona tompokolahy sy tompokovavy.